Manonona ny shalom amintsika rehetra fiadanan'ny tompo Jesosy daholy. Ny baiboly dia nampianatra ny amin'ny hoe sainy ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Za na tsikaritra zavatra ohatran'izao tato ato. Efa nisy izy io fa tato ato izy io tena nitsindriana be mihitsy sy novoizina farak'izay mafy indrindra. Zay ny zavatra tsikaritra. Ampiraikiraikena sy atao mifantoka amin'ny zavatra tsy misy dikany ny fiarahamonina izao taranaka izao ny valala-piamandry ny vahoaka malagasy hatramin'ny mpino dia lasa mifantoka amin'ny zavatra tsy misy dikany sy tsy mitondra vokatra ho fiainana mandrakizay. Zay foana ny antsika no tanjona voizina eto amin'ny pejy vie éternelle filazantsara fiainana mandrakizay. Saina ny zavatra ny ambony fa izao tontolo izao kosa dia tena manindry izy ny sainanao ny zavatra ety an-tany mba tsy sainanao ho foana mihitsy ao anatin'ny fotom-pisainanao sy ny fotom-piarahamonina misy anao ny fisainana ny voninahitr'Andriamanitra ny soratra masina. Maro antsetra, conjonctivite, varlo, inona ihany koa, challenge, tiktok, ny orana milatsaka, ny ranomasoko mipatrapatraka, vonjeo sy ny sisa rehetra, bla bla bla, ampifantohana sy ampitodiana amin'ny zavatra tsy mitondra famonjena izao taranaka izao, izao tanora izao, izao fiarahamonina izao. Tsy fantatrinareo na consciente amin'izany fa za tena nahatsikaritra an'izany ary tena tsindriana be mihitsy dia adino ny tena essentiel, adino ny tena tokony ho trandrahana ety amin'ity tany fandalovana ity ny fiainana mandrakizay. Dia lasa diso mifantoka be amin'ny maro antsetra sy ny sisa rehetrarehetra ny tanora hatramin'ny efa manambady dia adino ny vady aman-janaka, adino ny essentiel fivavahana izany moa dia efa adino mivavaka maraina, adino mametraka ny fiainana andavanandro amin'ny Kristy Jesosy, adino mitondra ny olana sy ny problème fa mitady thérapie any anatin'ireny tiktok sy any anatin'ireny zavatra rehetrarehetra ireny dia manala ny fony any anaty commentaire, manala ny fony any anaty publication, manala ny fony zany hoe lasa mifantoka any amin'ny zavatra tsy misy dikany. Diversion ka andrahoana dia mampita hafatra sy mampita message amintsika sainy ny zavatra any ambony ho ny baiboly fa tsy ny zavatra ety an-tany. Mandalo zareo izao fiainana izao, mandalo izao zavatra zavatra hitan'ny masontsika rehetra izao. Aferiko ihany izao tontolo izao Satana dia miasa amin'ireo elite be da be any anatin'ny androm-panjakana isan-karazany any anatin'ny fotom-pampianarana sy ny fotom-piangonana isan-karazany any religion ny resahako. Mampiaina anao ny zavatra ety an-tany tsy fatohanao amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny zavatra any ambony dia adinonao ny essentiel, adinonao ny tena essentiel ny fiainana mandrakizay hatramin'ny vady aman-janaka ao adinonao. Juste partage fotsiny ampitiavana. Mirarosory zareo.